sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana? Ampiasao ny Elvia Soja sy Elvia Tournesol. Elvia manolotra ho anao ny Jite. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, Box 15 si Box 37. Tiara, nitsin voankazo manolotra anao ny Jite. La saveur ultime des fruits. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous présente le Jite. Softex, pour nous et tellement nous. Je vous donne un cool colonel zanatique. Patapon, Manul Chawano, ni le Jite. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous présente le Jite. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, oui, CNAM. Le dentifrice en chaud, Manul Chawano, ni le Jite. Dentifrice en chaud. Nif salam, fienana salam, am vidni arrivoiriage. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le Jite et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Takarivan'ny alarobia 28 Octobre 2020 arivo manolotra ny araba topo klasy topo vavy ary manasantsika mpanajana anaraka ny Jite hatramin'ny farany ireto ary ny lohateny. Paperline, le choix de votre succès. Isany ho taterina amintsika tao anatin'ny Jite ny fanambarana navoakan'ny sendikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra izay maneho ny fanoeran'ny SSS ny fanomezana ny satany ho an'ny antokondrara hafa. Tsy manaiky ny sefokotany vaovao napetraka ny mponina sasany ao ampanotokana boribory tany fahadimy. Mbola maro ireo tsy mahafeny lalàna mikasika ny resaka fananantany antony mahatonga ny sasany anararoatra sy hametsifetsy ny mpiarabelona aminy. Lafin'ny politika, hivoaka rampitso 25 Oktobra ny lisitra ireo kandida hiatrika ny fifidianana loholona amin'ny 12 Desambra. Efa vonin'ireo tranoeva eny amin'ny plaza Ampefiloha andray ny mpitsidika mandritra ny andiany voalohany amin'ny Salon de la Fête et de l'Apéro etsika karakarain'ny Canal 7 Events. Isany ho hitantsika tao anatin'ny matoam-baovao ihany koa ny trangam-piarahamonina tany Tomasina izay lehilahy iray no nisoloky olona maherin'ny arivo. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, fonony tena mafy, kahie gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana ambony raisin'ny SSS ho fanibazimbana ny adidy aman'andraikitra sahan'ny mpampianatra mpikaroka ny fanomezana ny satany ho an'ny antokondrara hafa namoaka fanambarana ary ny SSS omaly ka voaresaka ao anatin'izay ny fomba fijerin'izy ireo mikasika ilay fisiana vinavina ampilahatra ny mpitantana ambony amin'ny maître de conférence sy maître de recherche amin'ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa mamentina izay fanambarana nataon'ny SSS izay ity sary hoentina amintsika manaraka ity. Mitsipaka ny fikasana anao dekre hafa fampiarana ny satany mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra amin'ny sokajin'asa hafa ny SSS noho izany manohitra amin'ny herin'ny rehetra ny fisandohana laharana. Sokajin'ny SSS ho fanimbazimbana ny asany sy fametavetana ny adidy aman'andraikitra sahan'ny mpampianatra mpikaroka ny fanomezana ny satany ho an'ny antokondrara hafa. Toerin'ny SSS ihany koa ny fanindritsindrina ny mpampianatra mpikaroka amin'ny alalan'ny fampifangaroana ny asany amin'ny andraikitra ireo mpitantandrara na inona ambaratonga misy azy ireo. Lavin'ny SSS ny fampitovin-danja ny maripahaizana sy ny laharan'asa eny amin'ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa na ilay équivalence de diplôme ou titre universitaire
raha tsy avy amin'ny rantsana nankatoavin'ny ministera pia anao izany. Amafisy ny sesesaka ohatr'izay fa tsy araky ny lalàna manan-kery izay mamaritra ny satakapobeny mifeny asam-panjakana ny fampitoviana ny marikarama amin'ny sokajin'asa tsy mitovy lenta. Ireo fehezakevitra dimy ireo no mandrafitra ny fanambarana navoaka ny sindikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra eo anatrehan'ny taratasy mandendeha izay ambaran'izy ireo fa mirakitra ilay vinavina ampilahatra ny mpitantana ambony aux administrateurs de l'État amin'ny maître de conférence sy maître de recherche amin'ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa. Tsindrin'ny SSS eo ampamaranana ny fanambarana fa takiny amin'ny firenen-drehetra hitakiana fepetra akademika sy siantifika ny mampampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra. Natao omaly kosa ny fifamindram-pahefana teo amin'ny sefoky tany vaovao sy ny osolony tsy nanaiky izany nefa niponina sasany teny an-toerana ary nilaza fa misy ambadika ny fanalana ny sefoky tany teo aloha izay nambaran'izy ireo fa tsy nahitana olana hatramin'izay ny fitantanany. Novalian'ny solombavam-bahoaka ny boribory tany fahadimy fa noho ny fanadihadiana nataon'ny fitondram-panjakana dia maro be ny tsy fanarahan-dalàna nataony ka natonga ny prefektura nanapa-kevitra ny anolo io sefoky tany io. Mitatitra ny vaovao i Ainarabarosoa sy Dolfa Rakotoniaina. Tsy mankasitraka ny sefoky tany vaovao napetraky ny prefet sy ny distrika ny sasany amin'ireo mponina eny amin'ny fokontanina mpanotokana ao anatin'ny boribory tany fahadimy eto Antananarivo renivohitra. Araka ny fanazavan'izy ireo dia misy ambadika ny fanoloana tampotampoka ny sefoky tany teo aloha izay tsy nahitana olana hatramin'izay ny tantanany. Tsy manaiky araka izany izy ireo ary matahotra ny sy ny gabodraraka sy ny fitantanana tsy ara-drariny indray amin'izao fanoloana tsy amin'ny antony ny sefoky tanin'izy ireo izao ho hiatrahany ireto mponina mpanotokana ireto. Marina fa sefoky tany efa nitondra teo aloha ihany io naveriny io ary efa tsy nankasitrahan'izy ireo hatramin'izay ny fitantanany ho hiatrahany ireto mponina. Angatana io fotsiny a, io olona sy navoaka io efa tao io, izaho vao teraka kely indray andro nankataratasy tao a, tsy ampitolo telo arivo ny volako, tsy nomena nangovotra ohatrazao mba vady eo. Io tsy tia mivahoaka ary mivoaka rehetrarehetra ataony daholy, io mipinam-bola mbahoaka io. Efa tao io ny ala izay mahatonga vahoaka tsy tia anazy mihitsiny. Tonotrano toy ny brompny polisy poste de polisy tony a efa rotana noho ny tonga teto président hery a nandroso ny fokontanina mpanotokana ary tena nisan'izany ny tenako satria izaho tena traboana tamin'ny 8 janvier tena hoe nidina tsehatra ny jero ny fahorinny vahoaka izy mandroso indray fokontany a dia ho plakela indray a andeha hiditra amin'ny fahantrano efa tsika zao efa olona mandroso a dia tokony androso foana ny toetsaina fa tsy manao toetsaina amin'nyrehefarehefa amin'ny tany satria le vahoaka izany mba te hisondra dia mba te hanana fiainana tsara dia hita indray ilay olona hoe efa mandroso a efa be da be zavatra vita teto amin'ny fokontany a dia ho asorina indray ve izy dia hidina any amin'ny faraidiny indray ve izany tsika tsy tia ny matao volona tena tsy tianay zay tsy tianazy zay tsy tianazy fa nyanay président hery any satria na alina na andro na toandro na inona zavatra natranga eto amin'ny fokontany a dia tonga foana tiana tonga foana ary tena hoe manana fanetretena na vatana. Milaza ho tsy mahafantatra ny antony nametrahana azy eo amin'io toeran'io ihany koa nefa ity sefoky tany vaovao ity na iray fampiantsoana fotsiny izy iray volana lasa izay ary dia tapa-kevitra ny anao ity asa fitantanana ny foky tany ity ary vonina ny hiatrika izany hatramin'ny farany. Omaly araka izany no natao ny fifamindram mpitantanana. Samy tsy nisy nahafantatra mazava ny antony izany avokoa hatreto ny rehetra enina ny mpitantsoratry ny foky tany aza. Za tsy malala zay antony hoe inona ny antony nanalana président taloha tsy fantatro mihitsy izany hoe ohatra n'izao no hidirako eto amin'ity toerany ity tena tsy matanjoko nefa ny ahy zany rehefa hoe miroso aho dia miroso hatramin'ny farany amin'ny zavatra rehetra izay ataoko efa izay foana ny tarigetraka hoe rehefa miroso aho dia miroso hatramin'ny farany. Tampoka be tampoka moa izany ilay izy satria raha tonga teto ry zareo tamin'ny dia hoe anao passation a dia avy nyfokon'olona dia tsy nanaiky satria izahay izany niara-niasa teto taloha izay sy ny président teo aloha a dia betsaka nefa zavatra vita nefa ny tonga amin'ny président vaovao a dia variana moa sady gaga ihany hoe inona zavatra niseho
ny zavatra sy tatanatiny nefa tsy dia hoe mbola nisy hoe olana na teo amin'ny fiarahamonana na fiarahamiasa. Andanin'izay, ny ezaka nanao fanadihadiana mahakasika ity savorivory any anivon'ny fokontany ampanotokana ity ny solombavam-bahoaka ny boriboritany fahadimy. Tao anatin'izany no nahafantarany fa eo ampanatanterahana ny baikon'ny filoha ankehitriny ny eny anivon'ny distrika sy ny prefektura ny amin'ny fijerena ireo mpitantana tsy manara-dalàna sy mpamitaka vahoaka eny anivon'ny fokontany. Ary anisan'izany ilay sefo fokontany nampanotokana teo aloha izay nosoloina avy hatrany io. Marobe hoetrany ity solombavam-bahoaka ity, ireo vahoaka manao fitarainana tamin'ny fametsifetsehana ataon'io sefo fokontany teo aloha io. Ohatra amin'izany ny fizarana ireny fanampiana natolotry ny fitondram-panjakana toy ny vatitsinjo sy ny tosika fameno ireny, ary indrindra ny fanaovana akiantrano an-trano. Ny asan'ny solombavam-bahoaka moa izany dia mihaino foana ny tetam-bahoaka ary manao tatitra any amin'ny tompona ndraiky fitsatokatsany amin'ny tetam-bahoaka. Mikasika an'ilay hoe faloloana ny sefokontany nampanotokana dia misy an'ilay fianakaviany sy namany vitsivitsy izay ny koa dia tsara ny fantatry vahoaka rehetra, fantatry ny reoponina koa izay voafitaka satria fa maro an'ireo ponina ireo no nanantonahako sy nanantonana tompona ndraikitra fa mazava ny teniny filoham-pirenena. Tsy misy antrahantra mihitsy fa mbola fanalana ary ny sefokontany io fa mbola andeha mifanadihadiana fa antony telo a ny fahinonay sy ny vaovaoazo anay izay soranay ny tsefo distrika prefektura tsy fitondram-panjakana nanomba. Voalohany aloha dia io sefokontany io a sefokontany zanalahy no vice président, izany hoe nisy fotoana izy a nangalana hevitra izy natao adjoinnao a dia namitaka amin'ny fanjakana izy. Faharoa, anisan'ny voaroroy fa mbola mandeha mifanadihadiana tamin'ireny olana vatotsinjo, tosika fameno, sosialim-bahoaka ary indrindra indrindra mbola namoaka karne nefa tsy azo atao tsony izany. Izaho moa izany tsy asany solombavam-bahoaka fa ny any amin'ny tompona andraikitra isatokajany no anao mifanadihadiana ary tsy izy rery a fa mbola izy koa no hafa satria ao anatin'ny fanadiovantsika. Ary fahatelo a izay anona dia be dia be ny fitantanana tsy nety tao. Manoloana izany rehetra izany, mangataka ny amaranan'ilay sefokontany teo aloha ny fitantanany ireto mponina manao fitarainana ireto ary mitaky ny anehoana mazava tsara ny antony nanesorana azy teo amin'ny toerany. Ny Tomasina, olona maherin'ny arivo no nitaraina ho niaran'ny fisolokiana nataona lehilahy iray izay mitonona ho mpiandraikitra ny fanatanterahana ny tetikasan'ny filoham-pirenena ka nampanantena hanome asa ho an'ny olona miisa 200 sy arivo raha toa ka manome vola 7,000,000 isaky ny olona nalohan'ireo olona ny vola. Ary efa nokarakaraina ny antontan'ny taratasy saingy nanomboka tamin'ny volana Jolay hatramin'izao dia tsy tapopoka ilay lehilahy. Nanangona ny vaovao tany an-toerana ny namana Remy Prudence nandrindra ny sary kosa ikasambola manana. Telo volana teo eo izay nisy lehilahy iray tsy fantatra fiaviana milaza ho nahazo tsenam-barotra amin'ny fanatanterahana tetikasan'ny filoham-pirenena tany amin'ny faritra Tsinanana ary andraikitra fametrahana fotodrafitrasa samihafa toy ny fanamboarana lalana sy tetezana ao an-tampon-tanana ny Tomasina sy amina distrika vitsivitsy. Nisy bany taminay moa izany, nisy namany izany taminay nafantatra anazy. Dia io olona re zany bany dimilahy re zany tamin'ny voalohany no nisy nyrekrite bany. Maro na tsy manana asa tamatavita nalaky be zany le resaka nandeha dia tonga taminazy daholo zany olona jiaby ireo mbana lehilahy vehivavy. Nandoa vola 7,000,000 isaky ny olona sy ny karakara antotataratasy araka ny fepetra no takiana ilay mitonona ho nahazo tsenam-barotra amin'ny tetika sampanjakana. Nalainy ny karapanondroko atao legalisation ho izy tamin'izay fotoagna izay dia naka vola 50,000 aloha izy dia faharoan'izay izy naka 250,000 atao assurance knaps ho misy izay zany teniny taminay jiaby. Vonaregny lay asa de hoe misy mitady asa lay asa ry de hoe cuisinier de mba nandeha zany za de nitondra dossier de nampanofany vola 350,000 de nifaiko zany le vola de après deux journées zany de nantsono za hoe agnano signaturena badge de tonga ty zany le badge.
le tiako tongavana zany dia le asa zany moa za sira fa fa tsisy dia mba tiako tongavana zany mba hita izy dia volako zany ny volanay zany no ahery tengoko zany tsy manana asa ke za zao mamelombady manjanaka tsisy asa dia resy lahatra zany zay nahatonga anahy nandoha vola taminanjy tsy manana birao sy tsy manana toerana raikitra ilay lehilahy ka any an-tranon'olon-tsotra no andoavana aminy ny vola sy andraisan'ireo mpiasa vaovao izay omeny baritra mihitsy zay nandray dosen'olo zany teto Tamatavy eo amin'ny 20 mianadà zany zay nasainy miandraikitra maka dosen'olo fa ampatsahivo ka raha marinoko eto fa tsisy birao na toerana fixe no nandraisany dosie fa tany an-tokantragnonay zany nasainy nandray dosie ary le dosie nyraisinay zany vorainay tonga de terina aminanjy mahatsiaro voafitaka nefa ireo olona maheriny arivo isa amin'izao tamin'ny volana jolay ilay pisoloky nandray ireo antota taratasy ary nanome toky fanomboka ny asa afaka roa herinandro saingy mandraka ankehitriny tsy fantatra mazava hoe aiza ny toerana hipetrahany io lehilahy io tsy mety tratrantso ihany koa ny findainy manamafo ny aran'ny fisolokiana ireo olona misa 200 ireo fantatra raha teo fa efa maro ireo fitarainana voarainy ny filoham-pokontany mikasika ny fisolokiana ataon'ilay lehilahy ka efa nisy ny dingana natao toy ny fametrahana fitoriana teny anivon'ny zandarimarim-pirenena miantso ny fanjakana ihany koa nefa ireo niara-ny fisolokiana andanin'izay mba hijery akaiky izao raharaha izao mananjo azo tany avokoa ny olona rehetra rehefa manaraka ny lalàna ary anjaran'ny fitsarana no manapaka ny makasika ny ady tany iray ankoatr'ireo dia nozavain'ny tale jeneraly ny fananantany izay tafaresaka tamin'ny andry lalainandriamasy sy doda rahajarinjato androany ihany koa fa efa misy fiovana ny lalàna mikasika ny fanamaintisa molalin'ny tany ho arantsika avy hatrany ary ny fanajiajiana matetika voatonotona ao ambadiky ny ady tany fa nahazo tamin'ny tsirarin'ny tany ireo teratany karana misy koa nefa ireo malagasy ray sy malagasy ireny ny marina koa dia isan'ny antona ady roa voalohany any anivon'ny fitsarana ny ady tany aoriany fisara-panambadiana raha mikasika an'izay dia anivon'ny fitsarana angeny no manapaka an'izay inona no izany manana ny zoa izany tsy manana ny satria ry ady tany a dia tsy zahay aty amin'ny sampandrafana tany no manapaka fa eo ny fitsarana no mitsara ny ady tany rehetrarehetra eto Madagasikara zay ny tiako lazaina misy zany séparation de pouvoir misy fahefam-pitsarana dia misy fahefam-panatanteraka aty amin'ny sampandrafanantany zany manatanteraka ny didy sy ny revididy aman-dalàna zany a eto anivon'ny firenena fa eo ny fitsarana kosa mitsara ny ady rehetrarehetra zany a indrindrindra moa ny ady tany zay tianao resany teo a mitsara ny ady tany a rehefa voatsara ilay izy dia misy didy mivoaka dia mpanatanteraka no ataon'ny sampanarahan'ny fananantany olona ho any ankamaroa malagasy ny tsy fahaizana lalàna indrindra makasika ny fanamantisa molalin'ny tany maro no mihevitra fa rehefa mipetraka elaela amina tany dia ho tompony avy hatrany nandiso izany nefa nitalejelan'ny fananantany androany raha ny texte antsika amin'izao dia tsy nipetraka tsony taloha amin'ilay texte 60004 no mipetraka hoe rehefa najaro folo taona dia misy ny atao hoe titre déclaratif dia raha ny fanamentisa molaly zany am'izao fotoana zao zany a na ny occupation amin'ny tany anankiray tsy vita titre dia anjaran'ny commune no manao ny certificat foncier am'izay zavatra zay any ngamba no tokony mipetrika zay fanamentisa molaly satria ny occupation zay efa ela zany a amin'ny tany tsy vita titre dia io no amoan'ny commune zany a ny karatany anankiray fa raha amin'ny tany vita titre kosa le izy a dia misy zany texte milaza hoe amin'ny tany vita titre raha misy ny occupation efa ela 20 taona angamba zay raha tsy diso a dia afaka mangataka any fitsarana ny fisitrana n'io tany io a zay ny atao hoe prescription acquisitive amin'izao fotoana izao de azony olona atao zany efa 20 taona izy mipetraka amin'ny tany anankiray a de mahafantatra fa feno ny fepetra zay tokony ny sitrana anazy a dia afaka manatina fitsarana izy amin'izao fotoana izao dia mangataka ny fisitrananio 20 taona angamba zay raha tsy diso any ra fa tsy voatery ho azy na tsy ho azy fa anjara ny fitsarana no manapaka an'izay zavatra zay ho an'ny tany a vita titre sy cadastre no afahana manao ny prescription acquisitive zay ihany no avelan'ny lalàna zany manao ny prescription acquisitive fa raha tany mpanjakana vita titre amin'ny fanjakana indray a
dia tsy azo atao prescription kitif fa ny fanjakana ny tompo teny farany hoe azo omena olona ve io tany zay ipetrahan'olona io sa tsy azo omena satria anazy io dia izy no tompo teny farany amin'ny mahafananan'ilay tany anankiray zany. Ankoatra ny ezaka amin'ny fanoratanareo tany zay miafara amin'ny fahazahoana karatany de ezaka ataony sampandrarany fananantany amin'izao fotoana ny fiatrehana ny olana amin'ny trangana faharovita ny boky taoriny ireo sampandrara hafa toy ny sampandrara miady amin'ny famotsim-bola ny transparency international pahailalana ny filoan'ny fitsaranavo malapanorenana ary ireo fiarahamonim-pirenena dia anjarany sampandrarany fananantany no namelabelatra ny momba ny andraikiny sy ny fametrahan'ny fanjakana tsara tantana androany fotoana izay namaranina ireo atrikasa maro no karakarai ny HCDDED filankevitra ambony miaron'ny demokrasia sy ny tanytandalàna ary ny zon'olombelona. Ankoatra ny maresaka iraisam-pirenena isan'ny ho hitantsika eto anatin'ny aktio ihany koa ny lafiny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritry Melaky ary ny tontolo ny fampandrosoana sy ny fambolena. Mpianatra tsy ahaizaina no mahaizava baovao isan'andro. Premier Plus, mihatsaratra any ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Isan'ny tarantsika ny vaovao tanatin'ny tapany faharoan'ny Le Jite ny lafin'ny politika ny farana omaly ny fanaterana ny antota taratasy irotsana hovidiana loholona isam-paritany antota taratasy iray ihany no voaray tany amin'ny faritanyny Mahajanga maro ireo avy amin'ny tsy miankina no ny roso hovidiana olo-olona ankoatrany avy amin'ny Irimara sy ny antoko MMM amin'ny 12 desambra izao no atao manerana nosy ny fifidianana loholona manana ny safidy na anefa ny adidiny na tsia ireo mpifidy vaventy ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsain'ny tanàna araka ny vaovao nangonin'ny fenoaja ariana sy ny sarasafinjatovo. Jean-Pitso ny voka amin'ny fomba ofisialy ny lisireo kandida hovidiana loholona maneran'ny Madagasikara omaly no fetra farana fanana anatitra ny antota taratasy manamarika ny firotsahana hovidiana teny anivon'ny oveka isam-paritra nandritra ny fivorimben'ny sehany tany antsirabe no namaranana ny fandrafetana ny lisireo kandida mirotsaka hovidiana loholona 70 ny totalben'izy ireo ka nozaraina isam-paritany ho an'ny faritanina Antananarivo zay na raisana antota taratasy firotsahako fidina telo dia misy zany eo ao anatin'ny mpifaninana ny listra kandida avy amin'ny Malagasy miara-miangana ny MMM ny avy amin'ny isika rehetra miaraka amin'ny Andra Joela na ny Irmar ary ny Independant Faly. Ho an'ny faritanin'ny Antsiranana na raisana antota taratasy firotsahako fidina telo dia misy zany ny avy amin'ny Irmar ny avy amin'ny Indépendant Le Moine Solniaina Irmanina ary ny avy amin'ny Indépendant Bematana Martin. Ho an'ny faritanin'ny Mahajanga dia tokana ny antota taratasy firotsahako fidina voray ny avy amin'ny Irmar. Ho an'ny faritanin'ny Toliara dia nisy anakiroa dia io zany ny avy amin'ny Irmar ny avy amin'ny vahoaka amin'nyray mandroso na ny VMM. Faritanin'ny Fianarantsoa nisy roa ihany koa ny avy amin'ny Irmar sy ny avy amin'ny Fanorolahy dia ny faritanin'ny Tomasina nisy antota taratasy firotsahako fidina telo ny avy amin'ny Irmar ny MMM ary ny Indépendant Bahiray. Andalam-pandrafetana ny lisitra mpifidy ny avy eo amin'ny vaomera maleo tena misana ny fifidianana na ny seni avoaka ny lisitra mpifidy vaventy amin'ny 12 novambra ho avy izao iray volana mialohan'ny fifidianana. Nalefa nisony any amin'ireo distrika tsirairay avy ny lisitra efa ampelantanana mba hahafahan'ireo mpifidy vaventy manamarina ny anarany na ihany koa manoratra ny anarana raha toa ka mbola tsy ao anatin'izany. Ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina no mandrafitra ny mpifidy vaventy amin'ny fifidianana loholona. Mandeha ny resaka fa misy amin'ireo mpifidy vaventy ireo no tsy andatsabato amin'ny androm-pifidianana na maliny avy eo amin'ny seny fa tsy miteraka olana amin'ny fizotran'ny fifidianana ny tsy fandraisana anjara amin'ny fandatsaham-bato. Ny amin'ny fifidianana zany dia anatin'ny fahalalahana sy ny safidin'ny tsirairay avy tanteraka no anatanterahantsika ny fifidianana toy ny fifidianana notanterahantsika teo aloha zany a andraisan'ny daholobe anjara dia misoratra ao anatin'ny
listy ny mpifidy zay mafeno fepetra tokony mpifidy ho an'ny fifidianana amin'ny faraika ambin'ny folon'ny volana desambra dia ny mpifidy vaventy zany ireo ilay mpanolotsaina sy ny ben'ny tanàna dia ho an'ny seni zany esahana zay ananana ny listra araka ny tokony ho izy ho azo ampiasaina amin'ny fifidianana rehefa avy eo indray zany dia anjaran'ireo le mpifidy no mahita zany zay mety ho fitondrantena ho ataony eo anatin'izay na anatanteraka ny zony satria ny zony no mifidy na andray fanapaha-kevitra amina safidy hafa. Tsisy intsony ny fikitihana lisitry ny mpifidy aorian'ny iraika ambin'ny folo novambra araka nisehony hatrany mariana fa valo ambin'ny folo ny lohan'ny Madagasikara azo seza eny amin'ny antemin'ny iran-doholona ny roa ambin'ny folo amin'ireo no ovidian'ireo mpifidy vaventy raha toa ka tendren'ny filoham-pirenena kosa ny enina amin'ny iraika ambin'ny folo desambra no ataony fifidianana manerana ny nosy. Fa tsy milamina ny faritry Melaky ary isaika ahitana fatsiolona isan'andro raha ny fitarainana ny fikambanana fitema izay nanao fanambarana androany tolakandro manjaka ny tsy fandriam-pahalemana tao anatin'ny roa volana izay. Teny tanàna misarotany an-toerana no namony ainy ka mangataka ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana any amin'ny faritry Melaky arak'izany ny fikambarana ary mitaky ny jerena ifotony ny tena zava-misy marina ihany koa mitatitra ny vaovao I Aina Rabarisoa sy Ando Ramalantoarimbola. Miamafana ary tena efa loza mihatra ny zavatra iainany mponina any amin'ny faritry Melaky amin'izao fotoana izao araka ny nambarany fikambanana fitema eto Antananarivo androany. Fatiolona saika isan'andro manjaka hatrany tsy fandriam-pahalemana. Tao anatin'ny roa volana izay, ben'ny tanàna tany an-toerana miisa roa no nisy namono. Tamin'ny alatsinainy 26 Oktobra lasa teo ny iray tao Maroazo ary tany Belitsaky kosa ny iray hafa. Miamafana ary tena lazaina hoe efa loza mihatra ny zavatra iainana ao amin'ny faritry Melaky amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao. Raha tsy resaka ny afakomaly ohatra tamin'ny 26 ny volana Oktobra dia nisy nitifitra tao an-tranony nisy namono ny merany Maroazo. Talohan'izay anefa efa nisesisesy tany amin'ny volana jona dia efa nisy nitifitra koa nisy namono tao an-tranony koa ny mera ao Belitsaky. Ankoatra izay tsy tambohisaina ny fanakanan-dalana sy ny fanafihana mpitondra moto mifanesisesy any amin'iny faritry Melaky iny. Mitaraina omijaly araka izany ireto teraky ny Melaky ireto ary miangavy ny fanjakana Foibe hanamafy ny fandriam-pahalemana any an-toerana sy hijery fotiny ny zava-misy marina mahatonga izany. Ny eo anelanelan'izay ny talohan'izay dia efa nisy ny resaka fanakanan-dalana amina resaka mpitondra moto ny mpandeha moto io dia anisan'izany ny mpiasan'ny projet sahanala zay hitany anelanela ny lalana manelana eo Mahitrano hatreo Andrea. De raha tsy tanisany reto vitsivitsy reto izahay ny tamin'ny volana septambra ohatra ny 27 septambra nisy fanafihana mpitondra moto, 28 septambra nisy fanafihana mpitondra moto, ny 26 septambra nisy fanafihana mpitondra moto izay tao analakinapa any amin'ny komina ralin'Andrea io zany hoe lalana avy miala eo Mahitrano mianavaratra. Dia nisy ihany koa ny tany amin'ny lalana mianatsimo zay makany Antsalova nahitana ny mpiasan'ny farmaprod tamin'izay fotoana izay tamin'ny fahavalon'ny volana Oktobra. Tena loza mihatra hoe satria aina no maromaro no efa lavo. Saridalana sy mivelatra ny faritry Melaky ka takiana ity fikambanany fitem ity ihany koa ny fandefasany fitondram-panjakana miaramila maro any an-toerana satria manano sarotra ny fivehezana izany. Raha izao mantsy no mitohy hoetran'izy ireo dia hitomby any ireo olona hamoy ny endy any amin'iny faritry Melaky iny.
Rinja na renforcement institutionnel vers le développement de la résilience agricole. Fandaranasa, fanamafisana, ujna viamni anjpanzakan, makanemni fapanjsuna ni fambulena. Tetikasa izay toana ni fundina europeana wamni fapanjsuna izay seatni fambulena izay hium tentena efachala euro. Wetina mitsika tanatin'ity fanadiadiana manaraka ity ary ny fampafantarana ny tetikasa sy indrindrindrindra ny vokatsoa hoentiny amin'izay fampandrosoana ny fambolena eto Madagasikara izay. Nanomboka hatramin'nisy ny tetikasa rindra na fandaranasa fanamafisina orona makany amin'ny fampandrosoana fambolena dia faritry ny tontolo iainan'ny tany sy ranomamy manodidina ny 2 sy 1 hektara no eo ambany fanaraha-maso maharitry ny vonona eropeanina. Kan dimerivo sy vialina hektara amin'ireo dia faritra arovana. Fifanarana telo an'ny fikaroana manodidina fambolena sy tontolo iainana no fitasoania, toy ny tahiro an'ny fampandrosoana ambanivohitra FDA sy ny fibepirenena ho an'ny fary sy siramamy CMCS ary ny fahefana siantifika CITES. Ireo rehetra voakasika ny tetikasa rindra dia amolavola na anitsy lalàna miisa dia 20 sy pakady nasionaly 2 ary farany dia tahiro an'ny fampandrosoana fambolena isamparitra miisa 20 no efa tafapetraka sy ampirinasa. Ny tanjon'ity fandaharanasa ity dia ny fanohanana ireo sehatra ara-panjakana misahana ny fambolena, ny fiompiana, ny jono ary ny tontolo iainana, ary koa ny fanatsarana ny fitaovana hoentina mamatsy vola ireo mpamokatra malagasy. Ny tetikasa rindra na ny fandaharana fanamafisina orona makany amin'ny fampandrosoana ny fambolena dia tetikasa vita sonia teo amin'ny fanjakana malagasy sy ny vonona eropeanina ny 30 Jolay 1780 aritra 9 taona, izany hoe tsy farana tsy amin'ny 30 Jolay 2020 manana tetibola 40 tapitrisa euro na mahery 7 amin'ny 30 miliara ariary. Ka ny birao manaramaso ny tetikasa ny vonona eropeanina na BACE no manaramaso ny fitanterahana izany. Lafomba vaobafa kosa indray, tovavy malagasy mpandraharaha no nahazo ny larana faharoa tamin'ny Anzi Surprise andihan'ny 20 sy 2 arivo ary ny bata ny loka 5,000 $. Raha tsy ahivina ny Anzi Surprise dia mampifaninana ny tanora aty Afrika manangana orinasa, anisan'izany Matina Razafimahefa izay nanorina ny orinasa Saina hivotoeram-panofanana maimaimpoana ho any ireo tanora developeur amin'ny informatique. Mitatitra ny vaovao ianara-parosoa sy Dolpha Rakotoniaina. Ny Anzi Surprise dia manosika ireo mpandraharaha tanora hikaroka sy hampivelatra ny talentany ao anatin'ny fananganana orinasa manokana ho an'ny tenany. Nandritra ny 10 taona nanome fifaninanana ho an'ireo tanora mpandraharaha eto Afrika manomboka ny 15 taona hatramin'ny 20 taona ny Anzi Surprise. Tamin'ity taona 20 sy 2 arivo ity dia tovavy malagasy 20 taona mitondra ny anarana hoe Matina Razafimahefa no nandrombaka ny larana faharoa tamin'ny alalan'ny fananganany orinasa Saina, ivotoeram-panofanana maimaimpoana ho an'ireo tanora developeur amin'ny informatika. Vola mitentina 5,000 $ no azony ahafahany mampandroso ny orinasany. Vao 15 taona Matina Razafimahefa no nanomboka nanangana io orinasa keliny io niaraka tamin'ny reniny. Ny tanjony dia ny ampiofana maimaimpoana ireo tanora eo amin'ny sehatry ny fandraharana, avy eo anohana azy ireo amin'ny fisotrany fikaroana izay ataony. Misy fiatraikany lehibe eo anivon'ny fiarahamonina araka izany ity hetsika ataony Anzi Surprise ity satria mampitombetsaka ny isan'ny mpandraharaha mamorona asa eto Afrika ary mampifandray ireo mpandraharaha mbola tanora manana fahaiza-manao ambony ihany koa. Talohan'ny Matina Razafimahefa efa nahazo ny loka ho an'ny mpandresy tamin'ny taona 5,000 $ ihany koa isika teto Madagasikara tamin'ny alalan'ny Ertina Randriamanantahiana izay nahazo vola mitentina 5,000 $ ampitombony ny sehatra famokarana fromazy. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena maneho ny tsy fahafahampony izy ireo noho ny tsy fampian'ny fitaovana fiarovana ny mpitsabo any amin'ny hôpitaly ny mpiasan'ny fahasalamana any Eropa. Misy amin'ny hôpitaly sasany ihany koa no misafidy ny hamerina ireo mpitsabo efa nisotro ronono manoloana ny tsy fampian'ny isan'ny mpiasan'ny fahasalamana mandray antarana ireo marary, indrindra manoloana ny fisian'ny onja faharoan'ny valanaretina coronavirus.
Samba nuna no fitkuna ni reo ptsabu mea sam nyo ptal panzakana espanyol. Matiarum seja ni sarchi zi reo manlona ni falanaretna coronavirus. Kana no fietkeziana teo anlon ni parlimenta ni talata teo. Mtak ni anatarana kuku ni fumba fani zi reo manatantera kanyasan. Peza kam ni reo piasan fasa la manara teo numlaza uefarera kasi kelieri. Damos pues lo maximo posible. Manoze faraierna izay saingy angatana iasa bebe kokoa hatrany nefa tsy mba misy tambikaramo ny asa saranay. De todo pues realmente llega un momento que el malestar es muy muy grande. Any Europa maneho ny tsy fahafampony ihany koa ny mpiasan'ny fahasalamana tato anatin'ny volana vitsivitsy noho ny tsy fampian'ny fitaovana fiarovana ny mpitsabo any amin'ny hôpitaly. Mpiasan'ny fahasalamana nefa no voasedra ara-psikolojika na voakasiky ny virus mivantana. Lohalarana miatrika ny sarotra amin'ny fisian'ny onja faharoan'ny valanaretina coronavirus. Maneran-tany, ny ainy no manefa ny mpiasan'ny fahasalamana. Tombananao manodidina ny 5 tapitrisa amin'izy ireo no mitondra ny tsimokaretina. Mangany fotsiny ireo mpitsabo nodimandry. Noho ny tsy fampian'ny mpitsabo sy ny infirmiera ny antsontolo-tanana anatevin-daharana azy ireo ny tompo-pahasalamana, ny hôpitalin'ny Genève izao toy ny hôpitaly hafa any Eropa misafidy ny hamerina ireo mpitsabo efa nisotro ronono anampy azy ireo. Manantena izay fa 200 ny mpitsabo heverina hiasa satria krizy iraisana izy ity. Tsy maintsy miatrika ny marary isika, manan-danja daholo tsinona ny aina na marary ny COVID izy na tsia. Ny an'ny hafa indray, tokana ny vahaolana dia ny fandraisana fepetra entitra. Antony na tonga ny lehibe misy sampana vonjitaitra tao Lombardi, Italia, manao antsoava amin'ny irosoana amin'ny fiibohana nasionaly. Mitoetra ny fiarahantsika tao anatin'ny Le Jite, ora 6:00 dia hisokatra ny andehan'ny voalohany amin'ny Salon de la Fête et de l'Apéro etsika karakarain'ny Canal 7 Events eny amin'ny tokotanin'ny Plaza Ampefilou hanomboka rahampitsoka hatramin'ny asabotsy ho avy izao ampiratiana sy anolorana ary ivarotana ireo manodidina ny fety aman-danonana sy ny sakafo ary ny haingo maro isan-karazany. Ampahafantatra indrindra izay etsika izay ity fanadihadiana ho entin'ny Andry Lalàn'Andriamasy Tota Rahatsaran-Jato. Misy fotoana ianao te hanao fety, batemy, mariazy, comme ny voalohany, anniversaire na apéro kely. Dia lasa sainao ianao mieritreritra hoe ahoana ary ny fikarakarana an'ireny e? Anomboka rahampitso ny Salon de la Fête et de l'Apéro andihany voalohany. Trano efa marobe no nomany Canal 7 Event mba ampirantiana sy varotana ireo mpanahy anjara ireo vokany sy zava-bitany. Tamin'ny andalovana iteny an'ny toerana androany dia to mpanomanina ny trano eva ny ireo mpampiranty tsirairay. Karazana stande mahakasika ny tontolon'ny fety sy ny lanonana no afaka tsidihanareo ety. Misy an'ireo mikirakira ao anatin'ny tontolon'ny sakafo hita ety daholo ireny resaka charcuterie, fromage, glace, chocolat. Hita ety daholo ireny resaka sakafo izay hoanitsika rehefa ohatra hoe le manao fety na le mamonjy lanonana ireny isika. Hita ety ihany koa ireny karazana décoration araka ny hitantsika ato aoriana ato. Misy an'ireny olona izay mikarakara mikirakira tokoa ao anatin'izay tontolon'ny fanaingoana toerana izay ireto hitantsika ato aoriana ireto izao dia resaka voninkazo. Dia karazana décoration maro ny hita ety fa santiona fotsiny izany ireny hita itsika ireny. Misy an'ity koa ireny traiteur na restaurateur raha toa ka manomana mieritreritra ny anomana fety ianareo atsy ho atsy satria moa efa manakaiky ny noely sy ny faran-taona. Dia raha ohatra koa ianareo mieritreritra hoe ny anomana batemy na anniversaire na fety dia afaka makety amin'ny Plaza Ampefilou fa hita ety daholo izay tetavinareo rehetra raha toa ka mieritreritra ny ikarakara fety ianareo. Vokatra maro samihafa no hitantsika eny. Tsy voatery mitety toerana maro fa natambatry ny Canal 7 Events eny amin'ny tokotany malalaka amin'ny Plaza Ampefilou avokoa. Ireo sakafo sy tsakitsaky ary zava-pisotro miaraka amin'ireo fitaovana sy haingo ary mpikarakara lanonana maro.
koa manasanareo ho avy a mandritra ny salon de la fête et de l'apéro manomboka rapitso ala kamisy ka hatramin'ny sabotsy izao a ety amin'ny plaza ampefloa 2 arivo ariary monja ny vidimpidirana efa mandray fepetra avokoa izahay ary toka hoe avy ny orana ary manaraka nireo ambiana ara-pahasalamana rehetra salon de la fête et de l'apéro andiany voalohany anomboka rapitso ka hatramin'ny sabotsy ho avy izao amin'ny 6 vora maraina ka hatramin'ny 7 arivo Rivorar ni fitirana. Itanao fa ho lafatra ny fetinao ka tongava amin'ny salon de la fête et de l'apéro eny amin'ny plaza Ampefloa ny 5/20, 30 ary 30 Octobre. Ivitoerana mandray an-tanana ireo olona manana toetena autiste be indrindra eto Madagasikara ary nijoro nandritra ny 70 taona mahery ny les orchidées blanches nisedra olana ny ivitoerana tamin'ny fotoana ny amehana ara-pahasalamana voateriny katona ka nanahirana ny fanaraha-maso ireo ankizy sy olon-dehibe izay manana toetena autiste efa miverina tsikelikely amin'ny kosa amin'izao ny fampianarana sy ny fanabeazana azy ireo. Nanao ny fanadiadiny feno ajariana sy misy arasafin-jatovo. Mitovy tantana amin'ny sekolin'ny daholobe ihany ny fitoerana andraisana tanana ireo olona manana toetena autiste. Ny katona toy ny sekoly rehetra ny toy amin'ny les orchidées blanches Androibe izay mikarakara autiste manodidina ny 20%, ny 5/30 amin'ireo dia manana ilay toetena trisomika. 2 taona no zandriny indrindra ary manodidina ny 40 taona no zokiny indrindra. Mandeha an-tsekoly isan'andro izy ireo anefa sarotra ny fanaraha-maso nandritra ny fihiboana sy ny amehana ara-pahasalamana. Toy ny fikambanana sy ny centre rehetra zany dia sedra olana tokoa ny fikambanana orchidée blanche nandritran'ireny confinement ireny naharitra 7 volana. Ho an'ny centre aloha zany a dia tena tsy nisy fianarana satria nidy ny centre nandritra ny 7 volana. Fa na izany nato izany a dia niezaka amin'ny mpanabe a nanantady izay vaaolana ahafahana manohy ny fanabeazana. Tao izany accompagnement en distance tamin'ny alalan'ny Facebook a, fizarana boky a, ahafahana manohy ny fanabeazana ny trano a tamin'ny telefona. Tsy maintsy natao izay mba ahafahana mampandeha ny fikambanana izany. Fantatra ihany koa nefany a fa eo ny olan'ny fianakaviana satria ohatra ny olona rehetrarehetra iarahantsika nalala hoe sahirana ny ray aman-dreny a tamin'ireny nandritra n'ireny confinement ireny tsy maintsy nijery ny fikambanana hoe ahoana ny fahafana manampy an'ny fikambanana tsy ny ray aman-dreny tsirairay a mba tsy ho vesatra tena ho vesatra tokoa ny fananana fahasimbanana. Notoloran'ireo tsara sitrapo miaraka miasa amin'ny autisme Madagasikara sakafo izy ireo androany entina anampiana ihany koa ny sekoly nahazo fanampiana avokoa ireo ankizy sy tanora ary olon-dehibe manana toetena autiste teto an-toerana. De androany zany zay nanome fanomezana kely ho an'ny ankizy autiste atao amin'ny akany orchidée blanche sy ankizy sasatsasany manana fahasembanana. Ny ankizy ireo zazareo moa zany nandritry ny fiboana de sarotra ho an'zareo izay mihiboka zay de zao zahay matsiary hoe tokony misy fanampiana kely atao an'zareo fianakaviana marefo koa moa zany de tonga izay nanatitra izay fanampiana kely zay. Mijery akaiky ireo autiste ny fikambanana autisme Madagasikara saika efa nahazo fanampiana ara-tsakafo tahaka izao ireo ivitoerana mandray an-tanana azy ireo eto an-drenivohitra itoy ihany Mahajanga sy Antsirabe ny fanampiana. Nanatanteraka atrikasa ho fakan-kevitra tamin'ireo talepasitra sy solotenany ben'ny tanàna ary ireo manam-pahefana maro ny governoran'ny faritra Atsinanana atrikasa izay nandrafetana ny drafitra entina mampandroso ny faritra voavolavola izany amin'izao fotoana izao ka ho tanteriny Andrilalaina Andriamasy Misa Ratsafin-jatovo nanangona ny vaovao kosa Iremi Prudence. Nanomboka ny tapaky ny volana aogositra lasa teo ny fakan-kevitra tamin'ireo distrika 7 sy ireo kômina misa 20 ao anatin'ny faritra Atsinanana. Antotan-kevitra sy antotanisa no volavolaina mba hamaritana ny drafitra fampandrosoana faritra Atsinanana mandritra ny 4 taona ho avy izay entina mandrindra ny fampandrosoana arakaraka ny laharam-pamena. Anisan'ny faritra manana arena ny faritra Atsinanana, eo koa nefa ireo olana maro izay mila vaaolana maiky indrindra fa nanivon'ny distrika sy kômina. Nojerena avokoa izany mba hahafana mamatra ireo tetikasa na vinavinanasa na fampandrosoana izay miankina ny famatsiam-bola ny fantanterahana azy. Ireto ny ataontsika hoe ny otrikarena misy atao agnatin'ny faritra, ireto ny olagna izay mbola ilana famahana ary ireto ny tetikasa ho aroso
I tadiava tika fa matiambola satria drafta ihany ni PRD fa mbola zava-dehibe ihany koa ny fahitantsika lalambola sy famatiambola amatsiarana ny zava-dehibe dia hoe manomboka zao zany ny faritra tsinanana dia tsy mitsapatsapa tsony fa mazava ny lalana izorana amin'ny asa fampandrosoana mifanaraka amin'ny velorano ny tontolo narafitra ho antotany iray ireo hevitra voaray tamin'ny rohatrikasa ireo mba ho drafitra fampandrosoana ny faritra tsinanana aoriny famoana ofisialy izany dia isany fionana amin'ireo mpiara-miminatoka sy ny governora mba hizarana ireo laharam-pamehy ny faritra entina manantona ny vahoaka madinika eny amin'ny fokontany ambomandarina ny alakamisy zoma ho avy izao ny fizahana fahasalamana maimaim-poana sy ny fanentanana ho amin'ny fandrindram-piterahana fikambanan'ireo ben'ny tanàna mampiasa ny teny frantsay ny ISSV sy ny ville de Paris no miantoka izay fizahana izay entina anampiana ireo tsy manana fahafahana mamonjy toeram-pitsaboana isy ny fanentanana ataon'ny polisy pirenena manoloana ny herisetra atao amin'ny zaza tsy ampitaona sy ny vehivavy ny komina Antananarivo renivohitra kosa no tompona andraikitra amin'ny fanatontosana ny hetsika izay manomboka rahampitso eny an-toerana mitatitra ny vaovao ifenoazarianina sy tota rahatsarinjato taoriny tenisy vavy masoandro anjarana ambomandarina indray no hisitraka ny fanampiana ara-pahasalamana avy amin'ny fikambanambe ny ben'ny tanàna mampiasa ny teny frantsay na ny IMF ny ville de Paris ary ny ISSV na fikambanana mitsinjo ny fampandrosoana ny fahasalamana sy ny fahadiovana andrenivohitra na tsapany avy amin'ny fokontany soavy masoandro fa ilan'ny vahoaka tokoa ny hetsika tahaka izao indrindra taoriny ny fahamihana ara-pahasalamana zavatra hita tsapa raha mikasika ny resaka fahasalamana no resahana dia tena tafiditra ho mihitsy izy ireo ny diabeta indrindrandrindra ny tosidra eo ihany koa ny aretina madinidinika tahaky ny ohatrany hoe fohaka sy ny aretikibo a anatin'ny andro mafana atsika zao a dia zay indrindra ny lazako teo fa hoe tsara ny sinze fizahapahasalamana zay a fa tena somary mbola azo lazaina fa mbola marefirefy zany fahasalamana zany zany atya betsaka mihitsy ny olona tratran'le tosidra tratran'le diabeta ankoatra ny fizahana ara-pahasalamana manana ny andraiki ny ankony avy eo amin'ny polisy pirenena tokony tsy salasala anantona azy ireo izay iaran'ny herisetra indrindra ireo ankizy tsy ampitaona ary ny vehivavy mety enatra angamba ny mahatonga an'la olona na tsy fahafantarana mahatonga ny sakana manantona ny tandroko zay indrindra ny hoe zahanay manantona ny vahoaka manazava azy ireo mba hahafahany manantona anay sy mitoroka zay herisetra miatra ety amin'ny fiarahamonina ary tsy voatery la olona iaran'ny herisetra ihany no afaka manao n'la fitorohana fa ny rehetrarehetra dia afaka manao n'la fitorohana daholo lava mahita tranga na herisetra ny ankizy tsy ampitaona dia afaka manantona anay avy atrany afaka manao fitarainana izy dia raisinay avy atrany afaka ihany koa izy a ateriny onodehibe ka mametraka fitarainana misy ny tranoeva fampirantiana ireo fanafody vita amin'ny zava-maniry sy tranoeva mampahafantatra ireo torolalana ara-tsosialy ilain'ny mponina tsirairay rahampiso alakamisy sivy amby roapolo oktobra sy ny zoma telopolo oktobra no anaovana ny hetsika eny ambomanarina ny kaominina Antananarivo renivohitra no mandray an-tanana ity hetsika ity amin'ny alalan'ny sampana misana ny asa sosialy misy ao aminy ho an'ny mahatsanga kosa tsika ato anatin'ity vaovao manaraka ity ivany olona ny faratsin'ny lalana izay nampikaikaika ireo mpitatitra tombanana ho vita amin'ny volana desambra ny fanarenana ireo lalana simba sy feno lavaka any an-toerana ka voakasika izay fanatsarana izay avokoa na ny lalam-pirenena na ny lalana ao an-tampon-tanàna ny mahajanga amafisy ny governora ny faritriboeny fa hoentitra ny fanaraha-maso ny kalitao ny asa fanamboaran-dalana mba anaraka ny fenitra nanangona ny vaovao ny namana sambatra erico any mahajanga nandrindra ny sary kosa ikasambola manana iravina tsy ho ela ny olan'ny fitoanany fiarakodia any mahajanga izay nateraky ny aratsin'ny lalana ka nampitariana ny mpitatitra hatramin'izay efa vonona ny fitaovana ka irosoana ny fanarenana ireo lalana simba sy feno lavaka voakasika izay ny lalam-pirenena izay andreketany ministera ny asa vaventy ka sipana tsarana miangavany amin'ny bor kilometatra 0 hatrany amin'ny lalam-pirenena fahaefatra
Misy ihany koa nefa andanina izay ny fanamboarana ny lalana ao an-tampon-tanàna ny Mahajanga, izany ny kommune. Ny avy eo amin'ny Doana ka hatreo amin'ny Fibasomme, ny avy any amin'ny Koliposto ka hatreo amin'ny Katedrale, ny avy eo amin'ny Bemoi ka hatraty amin'ny Galana, ny avy any amin'ny Bory indray mandalo la Cornice, Lycée Technique sy ny Logistique Pétrolier, Hôpitaly Manara-Penitra, dia misampana roa indray makany amin'ny Soatata, mivoaka amin'ny Bazary Tsaramandroso, indraindray mitohatra amin'ny Maternité Mabibo. Dia ny anankiray ngezangeza miainga amin'ny croisement tsara rano, mandalo an'iny pomady iny ka hatrany amin'ny Bazary Tany Masajy. Tombanana ora ivolana eo ny faharetan'ny fanarenana ny lalam-pirenena ny Mahajanga, raha toa ka finafinaina ho vita amin'ny volana desambra ny asa fanarenana ny lalana rehetra. Entitra ny governora ny fasitriboeny milaza fa hisy ny fanaraha-maso ny kalitaon'ny asa mba hanaraka ny fenitra. Efa mampalahelo loatra mahita an'ilay asam-bahoaka ataoko tsy zarizary a, telo volana dia efa miepakepaka, efa volana dia efa potika ka, izay no mahatonga anay natao anaty lahateny izay zavatra iny mba efa marafarana amin'ireo orinasa izay manao ny asa mba ho ajara izay kalitao izay mba hametraka tantara antsika hoe ny asa nataon'ny entreprise zao a tao Mahajanga dia naharitra 5 taona farafahakeliny. Fampitaizana ilay izy dia amin'izay mba hoe sangany izany faritra boeny ao anatin'izay fifanajana ny fenitra fanaovana ny fotodrafitrasa izay. Ankoatra ny fanamboaran-dalana, eo ihany koa ny fanampiana avy amin'ny malala tanana, nametraka ireo takela-by famantarana miisa 10 sy marika rosol eny akaiky ny toeram-pianarana. Ireo rehetrareo no atao andrindrana sy andaminana ny fifamoivozana ary ho fanatsarana ny tanàna. Madiva ifarana ny fiarahantsika tao anatin'ny Le Jite, mialoha izany efa dia andao fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro amin'ny rampitso alakamisy. Paperline, le choix de votre succès. Andrivotra ny andro amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy mandritra ny 3 andro avy raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro ho amin'ny rampitso alakamisy 25 Octobre 2022 kosa dia andrahoana anana orana manify ny any amin'ny faritry Sava ary fandimin'ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana eo anelanelan'ny 20 degré Celsius hatramin'ny 23 degré Celsius ny maripana. Ifandimin'ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Boeny, Melaky, Betsiboka, izy kosa ny rahona manify ary maloka ny andro ho an'ny faritry Sofia eo anelanelan'ny 23 degré Celsius sy 4.3 degré Celsius ny maripana ho amin'ny rampitso. Ho maloka avokoa ny andro ary hisy ny orana ho an'ny faritra Ralanjorofo, Atsinanana ary Aloatra Mangoro. 5.0 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary 8.0 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Samy fandimin'ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Vakinakaratra, Analamanga, Bongolava ary Tasy ho amin'ny rampitso alakamisy 25 Oktobra eo anelanelan'ny 10 degré Celsius hatramin'ny 7.0 degré Celsius kosa ny maripana. Ho maloka sy hisy orana ho an'ny faritra Vatovavy Vonany sy Atsimo Atsinanana ifandimin'ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Moronomanie, Matsatra Ambony ary Iorombe eo anelanelan'ny 5.0 degré Celsius sy 3.0 degré Celsius ny maripana ho amin'ny rampitso. Samy fandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Androy, Anosy, Atsimo Andrefana ary Menabe eo anelanelan'ny 5.0 degré Celsius sy 5.0 degré Celsius ny maripana. Amafisiny etỳ ampamaranana ny fampitandremana avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro ho an'ireo mpiandrika satria dia hikorotana ny toetry ny ranomasina manomboka rampitso 25 Oktobra noho ny fisian'ny onja vaventy sy ny rivotra mahery any amin'ny morotsiraka atsimon'ny nosy. Atreo ihany koa ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka ny Le Jite hatramin'ny farany. Mirary soa antsika rehetra amin'ny manaraka indray. Mandrapitafary tompoko lahy sy tompoko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul, la carte Visa Mvoul,
Une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijou de Ressentia, mi vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tiara, n'est-ce pas que tu as le Jite. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tiaisaina no mahizava baovao isanandro. Premier plus, miatsara tany ho an'ny fahombiazanao. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana? Ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia, nanolotra ho anao teo ny le Jite. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté le Jite. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, we CNAM. Ni dentifrice en shore non nchano ni le Jite. Dentifrice en shore, nif salam, fienana salam, am vidiny arivo ariary. Jo pourtonan kolkolonan zanatik. Nanolotra ho anao ni le Jite. Efa enjato ariary zao singa ni ray a. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous a présenté le Jite. Softex pour nous et tellement nous.